Ho antsika mitady vadiagna, na mitady vadiagna ty andeha andafy, na mitady vadiagna fonctionnaire, na anao hôfa agnatin'ny vadiagna fa vadinao zegny mba tia hahazo asa tsara fonctionnaire. Izy io misy solution atao aminany io, fa izy ndraiky tsy voatery ny nahatsara za mety hatsara anao, tsy voatery ny nahatsara anao mety ny hatsara za, fa mety possible tsy fo koa mba misy ninakà mba mitovy tokony raha be amin'in'olo agny. Ke za zegny le ninakà zegny ndesiko hoe mamavamavitra le koragna ampodiko ndraiky ho anareo mbola voavy. Koragnatsika niany resaka hoe karakôry azahoako vadiagna, pardon, karakôry ataoko zegny mba tsy zay lehilahy jiaby drague za jiaby zay ndeha handriako aby. Misy posi- misy façon, misy raha mety atao aminany. Izy io boka de karaha atao ninakà zao ty. Za ty teo zay zaza 19 ans za vao nahay lehilahy. Aloha za niala amin'olobeko, za tsy narian'ny olobeko fa za mihitsy nagnano voatsiroko natapy, tsy nariagna fa nagnary tegna zegny. Aloha za hagnary tegna, za mbala tsy nahay lehilahy. Ary nahaizako lehilahy tsy tagnatin'ny tragnon'olobeko. Za fa niala tagnatin'ny ray tragnon'ny ray aman-dreniko za vao nahay lehilahy. Ke karakôry nataoko? Nataoko zegny hagnano karaha ty, nagnano fiaignananakahy akendriky za ta Diego tao, nagnano fiaignananakahy. De za koa fa nagnano fiaignananakahy igny zegny tsy hitako zegny hoe raha niova tamin'ny fiaignako. Bon, rôsy za nandeha tamin'ny mamako, mamako tamizao mipetraka ta Port Bergé. Za navy tamin'ny mamako tagny, tsy natamagna za koa ta Port Bergé, nipody koa za nandeha ta Diego. Zahavako amizay zegny iry copine-nakahy jiaby efa mahazo tokantragno tsara, fa manambady, mamelon-tegna. Za igny mbola tsisy raha mety samborina amin'ny fiaignananakahy. Tsisy raha mety samborina zegny fiaignananakahy na atsimo na avaratra mbola tsy hay raha samborina. Ary za ndraiky fa misy olo ndeha hangatabady za mangataka vady za fa tsy tiako. Sa fe za zay tsy za boka olo za ty olo mora marary. Olo za tsy hoe fragile fa za mora marary. Asa par exemple za zao mandeha magnetra ary za fa marary taiza edy e, za amizay fa la fièvre be fomboigna. Za zegny karazagna olo anticorps-nakahy zegny faible. Asa za zao magnanognano raha marere za reraka. Sa fe zay rêve-nakahy zegny za tia andeha andafy. Hoe tia hipetraka tena ambady vazaha, zay le rêve-nakahy hoe tena ambady vazaha hoe mandeha andafy nefa kabarin'ny nationalité tsy haiko. Ke nisy lehilahy zay amizay nangatabady za tamin'ny mamako ta Port Bergé tao, lehilahy io boaka ambanivolo. Awa za fa tsy possible volaniko za andeha hanambady olo ambanivolo satria za tsy mahavita magnetsa. Hitako olo jiaby mitovy taogno aminakahy volaniko ambanivolo agny fa trotraka matoe. Non volaniko, c'est pas la peine. De nandeha tamin'ny tanindrazana any Abialagna koa za. Zako za mahita olo matoe aza aminao zegny olo mbola 29 ans, 27 ans zany kanany fa mandeha misy tsôta dimy, haigny jiaby trotraka. Non volaniko. De za volaniko tsy possible za hanambady olo ambanivolo. Ia volagniny mamako anao io fôtony za tegna olo naditra za voavoay lehilahy 19 ans za tegna maditra ary za tsy mitagna lehilahy raiky. Bôkô lehilahinakahy zay lehilahy vadivadin'olo misy vôla aby aby regny. À la fin boka drako anao koa hiaraka amin'ny vadin'olo fô anao tsy misy nihinao boka drako hafarana anao reraka. Namako jiaby fa nitondra tragno za tsy mety nitondra tragno, bon za hoa za reraka eky adalagna e. De nisy olo amizay nangataka za tamin'ny mamako, olo boaka ambanivolo manana tanimbary, manana omby. Non volaniko tamin'ny mama, za hoa za tsy nahay fanambady olo ambanivolo volaniko tamin'ny mama. Na jalagniranao za fô agnatin'ny tragno ato volaniko tsy vitako za zio andeha hamono tegna andeha hagnetra ambanivolo volaniko tamin'ny mama, non za tsy avy agny. Nangataka za koa olo araiky za mbo tsy nandeha fo, ndraiky nisy jusque lehilahy miasa amy karana zay nangataka za. Ah volagniny mamako fa anao io drako ho tapitry mpagnotany. Olo jiaby navô nangataka anao tsisy nataonao, tsisy nataonao tiagna. Za tsy vita nanambady ambanivolo volaniko. Karaha koa filoha tianao za tiako mipetraka andafy manambady vazaha. Nitokizan'ny mamako za, olo jiaby nitokizan'ny mamako akendriky za, tokizany. Aia tany ahitanao vazaha mamako anao amin'olo midoko be an-tragno miaraka fatifatiny barbonao, vadin'olo jiaby iarahinao io, volagnina zô vazaha andeha angalanao tanànan'ny Port Bergé ty io boka. Volaniko anareo mahita izy fa zaho za andeha nambady vazaha io, anao mahita izy mama. Volaniko e, tsara zay drako ngatagny amin-dragnahary mba ho tanteraka volagniny mamako etra fikasagnanao fa tsy be tokony akay e. Volagniny mamako koa kamogna be anao io e, mifoha 11 heures iragny mandeha mantsaka rano momomo, iragny mandeha magnano bazary momomo, anao amizao tsy tia raha matimaty fa mila rô masio, tsy be drako tokony akay e ho mamako. Atsika koa samby amin'ny anjaranany e. Volaniko tamy mamako io boka anareo mahita izy fa za tsy maintsy manambady vazaha ojerina oza tamindreo io ny amin'io kampaniky nationalité ty tsy haiko feky. Ke za boka teo nandeha ta Diego, zahako namako jiaby fa manambady, za amizay pota Port Bergé, zahako ery namako tao koa fa manambady, fa ao nanambady gendarme, ao nanambady police, ao manambady maramila, ao manambady mpiasan'ny bureau. Za ino tsy mety misy mpanangala vady ary olo ndeha angala vady za jiaby tsisy olo mba mitovy ny namako fa olo inférieur ny namako reriky, olo tsisy raha pareil, alors que za ngedy mba tsy haiko zatozatovy hely zay jiaby de raiky za drako ndeha nanambady olo ambany vola, raha tsy logique baka zegny. Bon, ke za tamin'ny fotoagnan'izo za teo boka nianatra tamin'ny l'école Saint Thérèse. Za zay kabary ty fombafomban-drazana ty izy io tegna tsy ninoako ary tegna tsy mety aminaka jusqu'à volanaka zao dépensegna aminany io mbola tsy kaiko fo. Ke nandeha amizay histoire, volagniny mamako za drako kajoko amin'ny alifagnanao io mba olo karakory loatra manao ty anariny tsy mety mahay magnano anitran'olo. Volagniny mamako tsy raha jireko raha tegna mampimaly zay boka le mifoha maraindraigna Port Bergé eo mandeha mangala rano amy vovo tanignanao jiaby magnantsoro karaha io karaha ambandra afa mena aby tanignanao ty amy fantsotogna isio. De ino amizay raha nataoko aleo? Volagniny mama anao mandeha aminareo agny, mandeha hely aminareo ambany volagna ny felma tanao. Za tamizio za magnano adalàgna na volany be andehanako aminay agny tsisy aminakahy. Andao anao mamako mandeha hely amy tanindrazananareo agny fa mandeha mangataka joro amy dadinao agny fa anao io misy raha magnano avy agny mamako iaho za fegny be anakahy. Za nandeha, za amizay nandeha tamin'ny tabialagna tany za nafy tany, za nidoko herigniandra tamindreo dadiko tao, nidoko 2 semaines edy, 15 jours za nidoko tambany volonay tany. Mbola tsy nandeha tambany volonay zaha, mbola ta Port Bergé tao fogna. De ino amizay raha nataoko? Volako fiainana anakahy zay, volako tsy possible iry namako jiaby, volako fa manambady, ao manambady polisy, ao manambady gendarme, za volako mbola eto fo tsy eto misy mangala vady. Za tampoko olo mandeha mangala mangataka vady za, volako ireo forongotro aby ambany volo aby aby reto. Volako inona nataoko? Za nagnano fomban-drazana de nisy raha zay nataoko de za nipetraka, za nikaiky ry dadiko nangataka tamin'olobeko fôtony hitako baka fomba fagnanaovany reny koa izy mijoro mandeha mangataka joro amin-dry babany, hitako fomba fagnanaovandreo nampodiko baka de za nijoro. Za ke zay raha hagnanarako atsika e, atsika les amis zegny indrindra atsika amy tany lavitra ou bien Madagasikara agny mba zay de atao tsinitsino loatra fomban-drazana io izy koa atsika tsy ankatia nintsika, tsisy olo andeha ankatia fomban-drazana atsika na tsika tompony edy tsy mijery izy karakory mipetraka amy quartier taiza anao Port Bergé? Ambongosoa, voilà, Ambongosoa, Ambongotsoa, Ambongotsoa, tsy haiko hoe karakaraha zay fa ela porako nialako tany raha volaniko aminao zay raha fa ela. Ambongotsoa tany ka nipetraranay, Ambongotsoa. Ke aza de ataonareo tsinotsinony fomban-drazana io fa matoa olobentsika nino fomban-drazana tamin'ny fotoagna taloha na taiza na digny hanitry nify jiaby tsy bagna mbala hitantsika nifin'ny dadibentsika maty egny mbala igny nifin'ny dadinareo dikan'izegny tsy endriky raraka nifinany alohan'izy foaty mbala nisy nify izy fa atsika va izy io ty mora matimaty, mora mararary kanefa le fomban-drazana zegny. Tsy ninoantsika alors que io navotro atsika, nazahoantsika fahaleovan-tegna amle fomban-drazagna zegny. Fôtony atsika tsisy basy fa tsika niady amy sabôha, niady amin'ny fomban-drazagna zegny, niadivantsika nazahoantsika fahaleovan-tegna, fa tsika tsy nitorogno basy, tsy tamitsika fa rô vazaha presque nampiasa basy. De zay na de ke raha karaha zay zay tsy tokony de ataontsika tsinontsinona le fomban-drazagna. De za amizay zegny nisy raha nataoko. Mbala hely za tamizay, mbala l'âge de 19 ans teo za. Ke i raha nataoko igny amizay zegny, za oa za aminareo, za nipetraka, za nijoro. Za nijoro igny, hainao boka fomban-drazagna tsy mihety. De mangala lasety fotsy, ho ananareo zandry afafara, raha volaniko zegny, minoa fomban-drazagna. Io na mahay raha tromba, io na mahay raha moasy, fa tsisy mandilitra ny Ragnahary ndraiky razagna. Izy io miexiste razagna io. Razagna zay tsara devoly, razagna zay tsara masantôko, razagna zay karazagna hoe i olobenao jiaby taloha tagny, iry dadibenao, iry dadilabenao, iry fianakaviagnanao, irô igny. Izy io atsika olombelogno ty vatagna fo maty, fa fagnaha io tsy maty. Igny tsy midika hoe ah, anao koa magnano fomban-drazagna, ça veut dire fa chetoany. Io tsy chetoany. Io tsy masantôko razagnanao. Ke koa anao zao andeha hivolagna dadinao masantôko chetoany. Azovy olo ndeha ankatia dadigninao? Tsisy. Fa afanao edy tokony andeha hamalavala izy. Bon, ino amizay raha nataoko? Za nijoro. Za nitagna raviny manga ndraiky rano magnitsy. Bon, de nangataka ta firazagna jiaby, ry dadilahy, dadivavy, tout ça. De izy boka teo tamizay zay tsy de nijirijireky vanta, fôtony tamile fotoagna za nagnano zo natao karaha hoe sôma igny le raha, karaha sôma igny, karaha hoe sôma, tsy de nivakivakiako loha firy zay. Ino raha nivolaniko tao? Maro raha nivolaniko tao, tegna maro, ary tsisy raha ratsy raha nivolaniko tao, fa hoe raha niriko raha nivolaniko tao, raha niriko hoe par exemple hoe anao mahazo vadiagna za, anao mahazo olo karaha zay za, anao zay le joro nataoko. Izy igny boka teo za nalefan'ny mamako nandeha tabialagna, de tagny amizay tegna nakafatitra le joro nataoko igny. Anangatagnako amin-dragnahary, raha volaniko aminareo zay, tagnako droite mitsangana, raha jiaby nangatako tamile za tompom-batagna nijoro amle tokantragno tadiaviko, le olo niriko izy iny nazoko, tena nazoko, nameny razako za. Za boka teo amizay nalefa mamako taminay biaragna tagny rosy tany, za mipody boka teo, za nody. Za koa fa nody ta Diego igny, no nody tamy mamako igny, commence teo fiaignanakahy hitako niova. Za teo asa hoe anao miaraka amy lehilahy igny. Ah, tsy de mahazo vola amy lehilahy, mahazo firomodromotro lehilahy, tsisy lehilahy mba hoe lehilahy mandrano, lehilahy ankilankalefaka anao fa. D'après ny za boka taminay, zako fiaignanakahy complètement niova net, tegna niova. Za nanjary nahazo lehilahy mba misimisy moyen. Hitako hoe fiaignanakahy zay niova ndre za fomba nahatsapa raha io. De za boka teo amizay nandeha ta Diego. Za koa fa nandeha ta Diego nagnavaratra igny, za fa tsy nipody bery Port Berger, diako za nahazo vadiagna. Nahazo lehilahy za aroe, araiky lehilahy joby, misy nationalité, miasa amy sambo, navigateur. Araiky amizay i baban'ny zanako zo ty. Ireo roe samby nationalité, ary tena samby misy vola, fa i lehilahy joby ty zegny manamanam-bola kokoa par rapport ny baban'ny zanako, fa i lehilahy joby ty fa somary fa bebe, fa raiky baban'ny zanako mbala jeune tamin'ny fotoagnan'izao. Ke i lehilahy joby ty mafaiky, fa i baban'ny zanako ty il est beau quand même hein. Ke tsy haiko amizay nataoko, satria rô roe samby niaraka napitriky demande zany navy tamin'ny tany tavaratra tao, samby niaraka napitriky demande ireo roe. Ke ireo roe io amizay zay nampirafesiko rô roe, mahazagnila mahazagnila. Fôtony za zay tamindrô roe io zegny tsy nde hagnano fiarahana relation sérieux. Za miaraka amindrô roe io mbala miaraka amin'olo hafa koa. Fôtony zay za zay ary rô mahay raha zay, fa za tsy nagnano fiarahana sérieux hoe juste karakaraha igny. Hitako aminjay zegny lehilahy Diop ty, tegna izy boka mandeha miasa amy sambo izy, za tondrasany ranomangitry, za amezany vola. Hitako fa niova. Hitako koa za tamy babany zanako ty zegny izy beau gosse, izy tiako. Ah, izy jeune. Volaniko teo za nandray safidy, non, mba tsy nandray safidy za, mbala niarakaraka tamy fatifatiny barbonaka nampijaly za be ty za. Fa ny tamy lehilahy barbo izy no tsisy raha azoko aminany, nefa za namezany ragnahary lehilahy aroe be zao. Le à la fin boka vita fiaragnanay ndraiky barbonaka ty vita. Tiako ndraiky lehilahy zegny, tiako, fa izy tsy anjarako tamy fotoagna zay. Raha volaniko za amizay koa fa zay nisaraka boka, délire nangomagna boka za e. Bonjour zandriko tsara e, bonjour, d'accord. Délire nangomagna boka za i. Za koa fa délire nangomagna igny, bon, ialako, volaniko zy fa za volaniko hiaraka amin'olo ty magnitsy babany zanako. De iaraiky igny amizay zegny rosy nandeha tamin'ny asanany izy, nipody tamy sambo. Bon, zay reo ndraiky babany zanako amizay indraiky fo zay niaraka. Za boka teo rosy nipody tamy mamako ta Port Berger tagny. Nareo, anjara tsy miolaka, anjara tegna tsy miolaka. Rosy za nipody tamy mamako tagny, mbola nipody ta Port Berger za, rosy tamy mamako tagny za tô. Za ô 6 mois naviako tao, numéro ny babany zanako ty ndraiky nisy taminaka, nikaiako izy tamy telefony. Un mois naviako ta Port Berger, appel-naka tsy nalaina alô izy, de fa nitapahany tagny. Bon, izy koa fa nitapahany igny baka, niessayeko nikaiko tamy numéro ny camaradeko, tapahany koa, de very téléphone-naka igny roboka, sady very ny roboka. De za boka teo tsisy telefony. Asa izy ka za kaiky olo zay, za mandeha amy namako za igny ka za mahay za nikaiky izy amy telefony namako igny, ke izy ty ny enregistreny numéro io. Alors tamizany kaiky izy tsy nijireny, tsy nahoany feky appel-naka. Za boka teo tamizay kofa tsy nijireny. Bon, nefa izy olo misy vola i araiky igny nialako, fôtony izy reo sy nandeha nagnano asanany akendriky baka, de lanilany vola zay boka za ta Port Berger. Anareo le lany Port Berger matititity zay boka rô, lehilahy matititity vola, tsy de zahoagna vola, lehilahy tsy mety aby aby reto. De kofa nagnano karaha igny amizay igny, bon, za amizay zegny tsy tamagna, za tsy de tamagna ta Port Berger tao loatra, fôtony za koa boka lehilahy raiky nagnary jerinaka ta Port Berger tao rô sy ta Majunga igny. Za amizay boka tsy de tamitamagna tao, fa hoe noho hoe za mivezivezy mandeha karaha ty. 6 mois ny boka après nikaiako baba zanako izy nikaiky za amizao efa miaraka amy chauffeur vadin'olo a Port Berger tao. De za io juste za amy devant, nikaiky izy, nikaiky viavy camaradeko ty allô izy zao ma zay volagny camaradeko: ah, za i mafilany 4 izy, fa aia ma i lauréat? Ah, izy tsy eo, fa izy arô samy parkage agny, ke mety kaiagna io za izy ty numéro nany. De namezany camaradeko izy zay numéro naka, juste za amin'io devant copain naka eo zay reo efa misy problème koa zay reo, afa mizaha lalagna hafa koa zany, hiaraka amin'olo hafa. De izy nikaiky azao ma volaniko zegny: ah izy, fa i lehilahy niarahanao igny lehilahy azovy mba maro zay ty ampirafesinao ao ndraiky tsy hainao feonaka tellement. Volaniko lehilahinaka maro, tsy haiko aby azovy araiky karakory anao, za raiky Diego ya maro boka. Volaniko lehilahinaka Diego raiky karakory, de nazavazavainy teo. Tanareo, anjara tsy miolaka, minoa razana io, na misy na masiny tromba na iny sabotage hovianiry tsy tambato marigny, masoandrantegna tsy voasakinan'olo. Kofa eto ndragnahary lalagna ampagnanaoviko anao ndraiky razagnanao, na de misy vato misakagna aza eo iny, tsisy olo mahavita magnadosy zigny aminao. De zaho izy taminakao agnandefa za amin'io ty ody mbia ma izy anao ava Diego, za volaniko ty ody, za tsisy vola. Bon, anao izy andifasako vola amare ataonao frais-nao mavia anao Diego ty, na za tany tsy nijirijirenao. Volaniko taminazy zany kaiky anao za nataty, ah, za io boka izy nisinisy problème zay izy, ke zay tsy nangalako appel-nao igny, fa problème naka fa voavaky fa avianao izy, fa iantohako tragnonao, iantohako hanigny hoaninao, fiaignananao jiaby feky, fa avianao. Ah, babanzanako raha misy ty marigny ta Madagasikara zay, fa tsy tandafy eto. De bon, izy boka teo ndeha nandefa frais izy koa fa ndeha nandefa frais igny, natao koa téléphone akaty very, tsy hita feky. Téléphone camarade ty koa tsy hainao masany tokonany naty zahay roe igny samby tsisy téléphone. Izy amizao ndeha hagnandefa vola, mikaiky izy messagerie, mikaiky izy messagerie, tsy nale. Heureusement vola tsy endriky nalefany, tsy rosy biky vola igny doko tapory berger teo. Ary numéro anany tsy matoky par cœur, nefa mba andeha zahoako contact nany tsy haiko. Naty kabariny vola igny e, tô feky za iny nagnano alifagnanaka tamizay. Frais mandeha boka Port Berger mandeha Diego tsy lafo, 250, fa tsisy izy koa, tsisy na centime tsy hita. Bon, za ndraiky lefaka fa za somary intelligent zay boka. Za volako andeha Diego, za tsisy vola, za tsy tamagna amy tanàgna ty, volaniko karakory, nefa za Diego, volaniko, za misy vola agny iarako, volaniko chauffeur Port Berger mandeha ntsy, volaniko rosy za radala fa za misy jery fanaoko za des fois rosy. Za nandeha parkage, nisy lehilahy zay nidragy za, nialako ifatifatiny lehilahy naka raiky boka magnano ligne Port Berger Mamboko, nialako rosy. Za nandeha niaraka amy lehilahy boka Diego mandeha, non, Port Berger mandeha Ntsoy. Nisy lehilahy zay zegny, izy karazana hoe mpanera izy fa tsy chauffeur, fa le zokiny tompony tomobily reo miasa amy zokiny indreo. Za amizay mipetraka amy parkage, za mandiniky karakory ahitako vola ze raha diniko tsy niany nomaly boka nitiavako vola, karakory ahitako vola. Navy amizay lehilahy, za amizay andeha mitany frais ohatrino mandeha izy amin'io tsy lafo, 75 000, donc tsy hita tamin'ny fotoagnany zegny 75 000 eky e camarade. Magnano fiteny Majunga zay lehilahy io: "Karakory mala olo io?" Izy aminaka: "Eh, tsisy ino ma raha ataonao io?" Za io volaniko andeha mitany frais ohatrino ma, volaniko mandeha Port Antsoy afa 75 000. "Ah, d'accord," volaniko, "ambesa baka, ambesa baka." Izy taminaka: "Anao mandeha Port Berger, andeha Antsoy?" Za volaniko te andeha Antsoy, za tsisy vola ko karaha zay. Volagny taminaka: "Ifaiky frais-nao anao ndraiky." Volaniko tsy misangy, tsy mankadala za, tsy magnano sary lefaka aminaka non. Izy taminaka: "T'inquiète pas fa ifaiky frais-nao." Quelle heure ma départ anareo? Efa à 14 heures, 14 heures anao, alohan'ny 14 heures anao tsara fanavy eto. Ok, volaniko taminany eke ameza za, volaniko vola za ivanga izy tsô, volaniko anao mavandy. Ok, izy taminaka nividiny billet, namezany za vola ke ino moa, volaniko échange ino moa, volaniko raha takalon'izy ty eh tsisy ho izy fa hoe mafy tsaratsara za mahita anao zay fogna amezako zo anao 75 000 vola nifako billet, tsisy eky na parata na centime tsisy aminaka. Za amizo mandeha mitorogno dido anakafo. Bon, avantsy koa za midemerde, volaniko ndesiko lambanaka agnatin'ny saka za nandeha zay koa fa hihitriky zahay Andriamangirigny andeha commence hidriky Antsohihy. Anao ma ozy taminaka avy Antsohihy misy tany pitraranao? Ya, volaniko ke programme anaka amizo andeha midadilako, fa dadilako tsy tantarako aminareo, fa dadilako olo misy moyen izy niany koa miaraka tomoniko eto zay olo mipetraka Antsohihy mahefa ty dadilako, ary dadilako tegna olo misy ny atao, manana l'école maventy, tegna olo zanak'olo manan-draha koa ny mamanay. Za volaniko mipetraka amy dadilako zao ma dadilahinao i mafilany cadre, volaniko. "Ah, d'accord," izy zay koa fa hihitrika tanao izy taminaka: "Ambesa anao izy ateriko anao, tsy mila mangala taxi." Izy tanao tobiliny zoko ty andeha teriko amin'ny garage agny izy, za boko izy atsika mangala taxi, anao ateriko, ambesa izy za agnadritry paquet jiaby ty izy atsika nanao namako andeha agnatrika izy ty, za mangorohoro ty hihinana. Za zay koa volaniko taminany rô ty hihinagna e, tsy magnino izy, ndao anao mihinagna ary izy en attendant za magnadritry raha aby ty ke. Za boka volaniko taminany tsy vola tanao za nivanga billet-naka ty fa tsy hitako volany billet-naka, ndao fo izy anao mihinagna amy madame ry izy fa za boko avary volagna aminany olo karaha zegny. Ah, alô tsika roe, volaniko tsao za aby mihina boko anao tsy avy, za mpagnifany raha io, volaniko fa anao mila mivolagna aminany ary nandeha alô edy basy izy nandeha nivolagny zay nihina, za nihina. Za koa fa vita fihinanana anakahy de navy lehilahy ty nangala za zay nandeha nagnatry tôbily io zay boka nagnatry tôbily, de izy boka teo moto nany tamizao ya tsy nangala taxi zay fa moto nany nambelany, de na izy raha zanak'olo misy moyen koa lehilahy ty, zanak'olo misy ny atao, moto nany igny amizay nitingenanay roe. Ah, izy fa izy koa izy mety aminao, volagniny amaray anao mandeha midadilanao izy taminakahy fa atsika andeha giagiaka, andeha hinankina. Ok, volaniko zay nandeha nihinankina-ndraha, nandeha giagiaka, nefa za boka tia drague karaha zay fa tsy araiky draguen'olo bordel i camarade anao tiako igny tsy mamangomango amy jamalaka boka igny, fôtony olo nahaizako lehilahy tsy nidrague za barbo. Fa dragin'olo classe quoi, voilà, siky sady classe. Ke zay koa fa boaka ninankina bo tanao izy taminaka atsika ho izy angala hôtel ry, fa anao izy na mare mandeha tsy magnino, fa andra io fa aligny izy, ke i la quartier misy dadilahinao agny izy taminaka ratsy olo tsao atsika amy moto ty, zaho tsy tomobily mitondra moto tsao atsika raven'olo, kanefa izy amin'io fa magnamboatra plan any. Ok, volaniko taminany navy tao igny tsy endriky nisy raha natao i lehilahy be donc à partir de 3 heures du matin izy tsy raha mandry. Bonjour zokinaka sobay magnitra antery moi, lehilahy be tsy tafandry vadiky igny izy. Ah, 3 heures du matin, amboty amboty izy taminaka tanao izy, za boka misy raha tiako raniko aminao. Ino mo raha tiako ranao aminaka? Tsy zay boka izy fa anao tiako. Ah bon, zay basy volaniko échange ny vola namenao za 75 000. Non, volagniny, pour prouveko aminao anao tiako, za tsy hitosy anao, volagniny, fa zaho izy vogna hamelon-tegna ndraiky anao hangalanao vady. Inoa fomban-drazagna aty miasa fo zandriko tiako paredrako nao zay naka zao fa bureau-naka eto, za zokinaka afa bureau-naka eto, ke zaho izy vogna angalanao vady. I lehilahy io tsy tiako satria izy mahia, za koa tsy tia lehilahy mahia. Izy mahia izy ndraiky joby, fa izy mahia, fa izy tsy tiako, za fa mahia, izy mahia boka drako tsisy raha pare. De ok, volagno taminany, inona ny planaka reraka tamizao? Za mitady vola andehaniko andeha Diego satria za tsisy, za ty andeha, volaniko iarako lehilahy ty, za miaraka amin'izy ty toko izy olo miasa, volaniko mandray vola par jour, vola amezany za igny avoriko, volaniko agnanaovako billet-naka andeha Diego, volaniko voilà any solution naka, fa ty za tsisy, tsy haiko lazahoako riziky namezany Zagnahary za boka drako tsy nambelako tellement lehilahy ty hitako za izy io marigna atsika magnagny ty koa tiagna loatra ngengeny, hitako tsara be za tiany. Bon, zay tamizao izy mandeha miasa ampody bôka mahazo 150 000, de za amizay nandeha, zay nandeha tamy zokiny tagny zahay, tamin'ny vadiny zokiny karaha ty magnimagnitry, fa karaha ty maikimaiky miangitrangitry tsy hainao anagny zay drako ty izy viavy ndraiky zatôvy elle est belle. De zay boka teo nandeha tamy zokiny tao za, ke za tamy zokiny tao za nitagna telefônin'ny lehilahinakahy ty, za nitagna telefônin'ny lehilahinakahy ty, ke nagnontaniako izy: anao tsisy lehilahy miaraka viavy miaraka aminao? Ehe, tsisy izy, kanefa izy nisy copine-nany, fa izy zegny kofa nahita za nialany drako ty izy niaraka aminakahy. I viavy io mikaiky: alô zovy anao magnano zegny hoe nagnanagna i drako romotro baka drako za nangitakitika aignaka jiaby miambiny lehilahy ty hafa eo amin'ny 18 heures, 19 heures nidirany tantsoy tao, ke zahay amizay isaka hariva mandry amin'ny hôtely noho za tsy nefia devanjiry rahalahiny teo vavanaka nafodiko nafy tamin'ny hôtely izy basy za raha miangotiagna anao lehilahy tsy mandry alina, anao mivolagna tsy viavy miaraka aminao kanefa anao miaraka aminao, anao lehilahy tsy mandry lehilahy miboarazagna ty, volagno taminah ha mba fokambava izy tsy namaly. De za vadiko, za volako andeha diako ife billet-naka boka taminao navandesako izy boka teo i vola helinaka igny, volaniko laniko ny doko tety firy jour, volaniko taminany boka aminao ife za andeha hody amy babako, volaniko taminany za mianao vola za boka ho izy tsisy vola fambesa za mbala hitady izy koa fa voavorovoronao volagniny vola eo tsika manapaka be anao mandeha amy babanao en attendant za miasa, za koa fa mavovorovory vola, mavovory entagna atsika anao bôkô havy ny montsonako baka izy tsy nivolagnako, ke za boka teo zay namezany vola 75 000 zay tsy hitako aia le reste volany, romotro baka za natsipoko tamy soranany vola jiaby io igny, fomotro volanao tsisy raha ilako volanao aza taminany, nefa menimeninaka jiaby amin'ny vola io satria za mitady vola andehaniko aminay Diego agny. Izy iny tsy hainy natao nanambitamby za mizo mangorohoro ty hinagna tsy hainy fomba any amy tambezany za rosy io, za sasaka ndra mandeha amy zokiny tagny, nandeha tamy zokiny, nandeha nanambitamby za tao rô nagnano iny zay reo nipody zay koa fa nipody boka rako napitrako condition lehilahy ty e antegna marigny koa tiagna loatra ingengeny tamy fotoagna zay aloha za hitako erreur-naka za ingengeny ino aminjay anao mango za tsy nagnano valise mena, za tsy nagnano valise mena fa za fa eny tsara be za volaniko andeha Diego kendriky. De ino amizay raha nandalo i rahalahiny ty zegny rô olo telo mirahalahy tiako koa boky lehilahy rahalahiny ty hay le bon. Il est rond zany, costaud, marangitro, jôty amy gonaka boka. Kiralahiny ty amizay koa fa nahita za boka, tiako volagniny vadiny zoko ty fa ambesany didragie koa boka izy. Ke tamin'ny fotoagna zo rô reny ndraiky rahalahiny ty zegny misolosolo latoro asa niany, mandeha raiky amaray, mijanona raiky, mandeha raiky, karaha io fô ataondreo. De tamin'ny andran'ny zo lehilahy ty tsy nandeha, i lehilahy raiky ty, zandriny ty tsy nandeha. Ah, izy taminaka fa aleo tsika andeha amy mama, andeha amy rafozana, rafozambavinay, andeha amy rafozambavinay. Ke izy amizay lehilahy ty tanto pour tout iarahanay, ah, lava loatra izy iny, tonga de efa tozako de voavory vola koa voavoriko bôka. Za tsy raha tia izy zany, tsy tia izy, fa za mitady vola andianako amielako amy taniny Antsohihy ao. Za mila andeha Diego, voavoriko bôka drako vola 600 000. Ah, tamy kelera koa za idoko. Ah, ozy taminaka tanao vadiko fa feno vola ty ozy, mandehana anao mandeha fa zaho izy hiasa, fa za koa mavoavorivory hentina an-tragno ndraiky vola ozy agnanaovantsika fontsika. Ah, zaho izy anao havy tandrema, anao tsy avy, volagniny taminaka. Ia, volagniko taminany, za tsy maintsy havy satria anao tiako, tahikelera koa masy tiako. Za aminjay roso hoe andeha ta Diego, délire rongomagna bikilila be ty. Ke fiaragnanay io amizay tsisy olo tiako mahay zo, surtout mamako, satria zegny izy io koa hainy mamako, adroedroeny mamako magnano tsy tiako karaha zegny, nefa mbola anao fo nitagnatriky niaraka taminany, tsy azo ataon'izay, tsy tiako boka. Ah, anao koa dans la merde anao, il faut anao mitady solution. Izy iny koa fa délire nangomagna mbalako rosy, izy nandeha tamin'ny mamako tagny, de teo zegny nahitako vola nandehanako tagny. Hitanareo, efa za d'après nandeha boaka tamin'ny tanindrazako nahazo jôro amle hataka jôro nataoko, de nifantarin'ny dadiko tagny igny fiainana anakany io. Imagine za nandeha tamin'ny dadiko bialagna na vola be andehanako tagny tsisy. Alors kindraiky za nipody nahazo jôro boaka tao, nahita lehilahy nagnefa frais-naka ka titika perasoa nitondra za nandeha ta Port Berger na tany tsy ta Diego. Za koa fa navy tagny ny se rencontre zay ndraiky baban'zany. Hitanareo, anjara tsy miolaka, kanefa fangala taogno araiky tsy nifankahitanay roe, tsy nifarignasanay amy telefony, satria za hampaniny ta Port Berger tao, tsisy marqué volany be andeha hodigna Diego. Taogno araiky zay roe ampaniny zay tsy fankaregny. Za tamizao ndraiky naia hoe za tamizay, satria tsy de teny fahignanaka loatra zegny tany, somary nahiahia zay za lonjany voyage baka. Za aminjay mipetraka eo miaraka amindriry namako zaho zay mikoragna, tsakatsaka baban'ny zanako boaka hagny miaraka amindriry namany ndraiky anabavy, mitsakatsaka izy boaka ary. Za ndraiky mizaha le viavy copine-nazy ty, tsara viavy copine-nany zegny, tsara viavy ronjany malandy, vavy metisy arabo zegny. Masonaka izy za mizaha le namany, fa masonah ndraiky mitifitry za. Hitanareo, anjara tsy miolaka io. Za bôko na izy amizay izy boaka ary, za fo tazagny navy anao tsaiky viavy io izy navy anao izy taminaka, masonaka natopoko igny. Ha, baban'zanako tamizay raha nilileko araiky masiry tsy nadignasan'ny za igny, navy anao volany ke masonaka natopoko igny, tonga de izy nagnitra baka lamba amizo tsisy raha manjary hegny mahia fagneva jiaby tsisy raha pare nenegnanegnitra baka drako za igny nahita izy tary bogobogosy nanginagnitra izy raha bogosy negnitra baka drako za igny nihondro koa nialako teo. Izy amizay nandeha tagny igny nataony tous les moyens, nahitany moyen nikahiany namany ndao tadiavo fa hitraiky viavy. Ary lehilahy namany ty koa boka chetoany be raiky ary tegna masantôko, ndao izy fa ifanavo izy ilôry igny izy fa mandiana anao mandeha amy tany karaha zegny. Ke nony za igny lany kile tsisy tany nipitrarana, za nipody nipetraka tamy rafoza, ex rafozambaviko ty, miaraka amy copain-nakahy ty nandeha nipetraka atao. De i lehilahy niran'ny ty koa nandeha nitsakaraka za ty raha mba baribary bô tsisy raha tsy hainy koa amy la quartier ny Lazarety. Ah, aeo izy tany misy mandeha amy tany karaha zegny anao fa tarina hitako izy fa navy ta Diego eto izy, fa eto izy zany moalika aminy zany joti kamy za nahita izy fa azavotsika eky izy io ndao reva amy tany karaha zegny. Roso aminjay boka izy nandeha zaza raha fa nialako teo za fa nandeha nody tamy tany misy za tagny. Tellement tsy haiko lehilahy ty amizay tiako za koa plus lanikile zahay e. Olo koa tianao na mandry amy tsingy aty, tsisy problème. Zahay mizo mandry amy tsy, zahay mihina rony manga ao. Za boko amizay miasa amin'olo, je te jure devant Dieu, sur la tête de mes enfants koa anao marigna ty. Ary za misaotra Andragnahary, za nijaly fa za nijaly tafita. Za mikarama vary masaka, volagnindreo mitsangapaty ao io, karama vary masaka ndraiky non, za ya io karaha hoe karama vary masaka, karama anaka 75 000 par mois. Tsy niako zegny hagnano le raha, fa za mibesoin tany pitrarana, fôtony za fa hempaka mipetrapetraka amin'olo zegny. Bon, lavitra anao de misy viavy zay tsara fagnahy, viavy zegny. Pourtant tandrignasanareo fa andeha nisy histoire patron-naka ty mipetraka miasa amin'olo, miasa an-tragno izy, mikarama 300 000 par mois. Le vadiny tsy miasa izy boka teo nony izy nahinakinika. Za tsisy tany pitrarana, problème-naka. Bon, aleoko anao izy miasa aminaka, mitagna zanako, mikarakara ery zanako, fa anao amezako 75 000 par mois. Ke za amizay tsy choix za nagnano, satria za tsisy tany pitrarana. Za amizay tsy choix za nagnano. I olo zegny tsy manana, tegna sahirana, kanefa madio fo ary mankatia olo. Hitako za nipetraka taminany, za tegna hoe en sécurité. Za reniko miaigny miadina ze za malgré tany pitraranay. Hitako le izy tia hagnano, fa izy mihitsy tsisy na karaha manano fo 300 000 mbala agnadisoagna 75 000 amezany za. Dikan'izay zegny izy tsy méchant, izy tsara fagnahy, fa izy tsisy. Sahirana olo aby zegny ireo mandry ambany. Hitako hoe ya zay atao zegny jaly, fa hoe za maregny hoe en sécurité, hoe maregny hoe ampy fitiavagna za tamindreo tao. De maregny za ampy fitiavagna zay ao, mandoko rony manga, tegna hoe sahiragna e, mandry amy tsy zay olo iasako ndre reo fomba mandry amy tsy, za koa mandry amy tsy miaraka amindreo. De za tamizio mbola tsy nandry tamindreo, fa mbola mandry amin'ny copain-naka raiky baribô ty miaraka amin'ny rafozambaviko ty. Hoe de i lehilahy ty aminjay zay nandeha nitsakaraka za, hitany za juste za manasy kapila izy koa, fa hitako baka tary za nisitriky izy nandeha namitany rafozambaviko ty. Aia moa izy lory? Ah, izy teo fa tsy haiko aia tany misy izy. Za tsy niboaka jusqu'à izy nandeha izy koa, fa rosina raiky boaka tafara. Ino moa volako raha nindehananao amy tany misy zaho azy tany? Ah, tsy zay boka izy, fa i patron-naka boka izy mitady anao ke es aza ambarambaranao izy volako tany misy za, fa anao azon-draha aminaka volako taminany, fôtony fa hainy relation-naka ndraiky lehilahy baribô ty, sy lehilahy baribô ty namany. Ah, za ndraiky boka ohatsy endriky namosa izy, nivolagna izy kamy nandeha namosa tamin'ny lehilahy baban'zany, fa izy mipetraka ary eo izy nambara tany ary hitanao tragno ry ary. Fa heureusement tsy nambarany hoe za mipetraka amindrirafozako, tsy nambarany. Nandeha tary baban'zanako ty, nandeha nitsakaraka za lohanakao aza aminareo zegny karaha ty lohanaka. De i patron-naka ty aminjegny magname conseil tsara zay le volaniko hoe za zay maregny zay nijaly, fa za en sécurité boko, za ampy fitiavagna. De nanariny za, satria ko zay amizay zareo ndraiky lehilahy baban'zanako ty commence ho tsara relation-nay roe, fa za ndraiky fa hay niaraka tamin'ny araiky koa, za mbola délire nangomagna, fa izy ni-insiste. De nanariny viavy ty za: hitanao zandriko izy, zahava fiaignananakao izy, zahava zanako, tsy tokony ataoko ndeha angalano indi karaha hely be karaha io izy, fa noho ny za tsisy ary za nahinakinaka anao, tsisy tany omboanao, za nangalanao anao nampiasaiko aminaka tato. Raha ny tegna izy tiako za mikaramanao 300 000 par mois, fa kanefa moa karamanakao izy 300 000. Ke ny raha tiako atongavana, zandriko, tanao fiaignananaka ty e, tanao baban'zanako io izy teo taloha baribô jusqu'à jeudi, hitanao fatifatiny baribô iarahanao hababy io tsisy raha azonao amindreo io al, tsisy voalely fo amindreo io, tsisy eky koa anao. Fa nahita olo miantoko anao, mankaty anao zandriko, iala baribô benao, fa izy tsisy raha azonao aminany, tsisy. Je t'aime zay zandriko, tsy mahavoky, je t'aime zay, tsy mahavoava problème ko mba mety atao ko miaraha amin'olo mba zahoagna raha mba olo ndeha hagnadosy jalinao, olo hagnafotro anao, fa tsy firomodromotro ro lehilahy aby, tsisy raha ilagna izy io iarahanao izy. Nefa viavy zay tsy la famille-ko ni boka ampokony papako, nefa tsy la famille-ko boka ni boka ampokony babako ni boka ampokony reniko, tegna tsy haiko za ny ramaseny viavy io za. Amy lalabe tamy lalagna ny ramaseny za, fôtony za tsisy tany pitrarana, za mirenireny mihenahena, za ta Diego tao, tsy haiko aia tany omboako izy. Ny ramasy za karaha zany hoe tamy poubelle zany ramaseny, alors que izy mijaly plus que jalinaka, fa hoe le hoe izy manana tragno hely pitraranay tao, tsy tragno boriboriko, satria tragno nahitako hasambarana tao, ny nahitako lalagna voalohany, lalam-piainana anaka. Za zao koa misy andehanako a Madagasikara, za tsy maintsy mandeha amy tragnony drako, satria tao ny nahitako fahasambarana. Ireo baribary boababoa avo iro asin'ny viaty ale nabognasangy nareo, tsy tiako miaraka amy zandriko oza baribonaka aby mandeha mitsakaraka zary. De io fo tsy ambelany za mirina izy magnaramasy zanany igny, izy magnaramasy za, tsy tiany za miaraka amy bariboahaba aby reto. De igny amizay babany zanako izy zegny tsy kivy, izy nampidiriny fo ndraiky jusqu'à za boka teo tafidriky. Za koa fa tafidriky, izy nagnadosy za tagnatin'ny problemiko. De bon, navy koa i lehilahy boaka amy sambo ty, teo boka nibodehany namondroan'ny tragno moa za, de raha jiaby tsisy cela, vitavita raha jiaby. Bon, jusqu'à zay boka teo lasa fivadiany, kanefa zay agnatin'ny 2 ans, tsy haiko un an, zay tsy fankahita, efa samby nagnano fiainana anany, mbala tafitrotro. À la fin, ino raha viany raha jiaby zegny? Araka ny volagna nambarako hoe misy marigny Zagnahary, kanefa ny razana tsy tokony ataontsika tsinotsinony. Matoa razana zay tsy masantôko, razana zay tsy laginy, razana zegny razambenao, dadinao, dadilahinao, tsisy afa amle jôry nataoko le mihatika nangatako tamin'ny firazagnako ndraiky nampahafantarindry razana dadidadiko raha nasiko tamin'ny fiaignako jusqu'à nianatsika mivolagna ty hoe avy amle jôry zany. Raha tiako tongavagna anareo koa fa mitady vadiagna, anjara tsy miolaka anjara io afo, na de misy vato misakagna, na de misy nino, koa fa anjaranao ho avy izy, tsisy olo masakagna hoe avy amy hoe ovy aniry tsy tambato masoandrantegna, tsy voasakagnan'olo. Jusqu'à za boka teo karakory nanjary tragno araiky zay roe navy amy lera nangatako tamy firazagnako raha nazoko ka, alors que za nandeha ta l'église nagnano Andriamanitra tary, tsisy raha nazoko. Lera za nagnova finoagna hoe ndragnahary sy ny razagna, hitako fiainana anakany ke. Ny raha tiako volagniny amitsika eto ny hoe tsy ndigeste histoire anakahy, diako aminareo eto ny volagnako izy hoe somary ampidiriko hely hoe koa anao misy raha tianao io, na masigny tromba na masigny moasy, fa tsisy maherihery ndragnahary ndraiky razagna anao. Zo ty koa misy raha tianao irinao, varavaragna ny tromba, ah, tsy haiko mamanao misy razagna fanjakagna e, varavaragna ny moasy alohany anao andeha amy fatifatiny raha aby aby regny, aparika razagna fanjakagna, tompo ekendriky Zagnahary, ampidira razagna zay tsy masantôko, razagna zay tsy lagigny, razagnanao kaia angataha amindreo eo, karaha anao mivolagna amin'ny olobenao, mivolagna amin'olo velogno, anao mangataka amy razagnanao, anao mangataka amy razagnanao karaha ataonao mivolagna amin'olo, olo hita maso igny, olo baka samby amy fomba fijoroeny. Zo tsy voatery babanao ndraiky reninao fo mijoro anao. Maro baka olo zao misy problème ya, mila mandeha mangataka joro amin'olo be nany. Ndragnahary tsy lefaka, razagna tsy lefaka. Aleva rano, mipitraha, mijoroa zegny vadiagna tadiavinao, angatahinao amy razagnanao, ampidirinao ao amizay zegny misy vava hely ataonao io, tsy maintsy tanteraka, fa anao mila mino, inoanao zegny iny raha nangatahinao, mila inoanao karaha ataoninaka. Je te jure, volaniko raha jiaby nangatako tamy razako nazoko, tegna nazoko. Nangataka zanaka za, namiany. Nangataka mba ty hipetraka andafy anambady vazaha za, roso. Nangataka raha jiaby nangatako nazoko. Za nisarabady koa voahentrahentra amy raha jiaby voatora ty ary. Tsy razagnan'olo nagnafotry zaho e, razako. Raha jiaby nangatako tamy razako, nazoko amy fotoagnako zo ty. Izy koa za zay de nagnano izy ty, hitanareo Ndragnahary misy marigny fa Ndragnahary tsy mitahany vaka. Anao koa tsy mitsikofoko, anao tsy ampiany. Fa anao koa mitsikofoko, anao ampiany. Andeha amy chambre anakahy ao za. Karaha zay ataon-Dragnahary io. Ndragnahary tsy mitahany vaka. Anao mila mihetsiky. Ankigno amy razagnanao, ka ia razagnanao? Fa i dady ndraiky dadilahy zegny, ireo agnarany naty, vatagnandreo fo naty fa fagnahindreo tsy naty. Koa anareo boka maro antsika tsy mino razagna, azonareo onogno ndraiky antsika magninôfy, antsika magninôfy, ah efa prevenir ny razagnanao e, ah par exemple, ah anao karaha nagnôfy accident tiako zegny hoe, hay raha io fa nazoko nôfy raha io fa karaha tsy nijirijireko, zegny zao preuve magnamarigny comme quoi razagna misy. Koa alainareo onogno antsika eo des fois magnôfy karaha ty antsika magnôfy eo fo anao io karaha nagnôfy accident, karaha nagnôfy zegny hoe misy nôfitsika, ha i raha io fa nazoko nôfy fa izy igny karaha tsy nijireko aby koa izy tanteraka, igny zao magnamary fa razagna misy magnambara antsika, ke koa misy raha tiagna angatahagna, alohany anao andeha angataka amy raha tokony angatahinao, angataha akendriky amy Zagnahary ndraiky razagna, fa io raha irinao azonao, raha tadiavinao jiaby azonao, Zagnahary tsy matity, anao zao na mangataka, anao koa tsy mitsikofoko, anao tsy ampiany, anao tsy ampiany, ke anao zao ohatra hoe anao mitady vadiagna, angataha amy razagnanao, angataha amin-dragnahary ndraiky razagnanao, asa mitady diplôme anao, anao mangataha amy razagnanao, amin-dragnahary ndraiky razagnanao, roaroa boka tsy misaraka Zagnahary sy ny razagna. Ke ry zay zegny naviako za mitantantara histoire anakahy aby aby, za boka teo kony vraiment navy amy tanjogny niriko zay le raha nangatahako tamin-dragnahary, fa karaha ataon'izay reo ndraiky baban'zanako aminjay nisaraka, izy io boka fomban'olo jiaby koa fa tsy fagnaraka misaraka, ah be zay koa fa nisaraka bô samby olo magnano fiaignananany, za boka teo koa arakaraka raha natao za teto edy dôko, za ohatry zay fa tokony ta Madagasikara tagny, fa za mino razagna, za mino Ndragnahary, Eo Andragnahary, za ndraiky tsy olo manan-draha, tsy olo sambatra fa za zala mba mitovitovy fiaignan'olo jiaby e, mba mitovitovy fiaignan'olo aby mba mihinan-kanigny. Ke raha tiako volagny amitsika mes chérie, razagna zegny aza atao ambanin-javatra, io na tsy hitanao maso, fa maro olo misy magninôfy amin'ny aligny maro andre, ah raha efa nasiko nofy karaha tsy nijirijireko zay, ah zay zay, ah za nagnano fitata dady, ah za nagnano, dikan'izegny razagna miexiste. Angatao amy firazagnanao, atsika afaka mangataka zay raha jiaby tiantsika à part ke hamono olo, zay fo tsy ameny razagnatsika, koa raha razagnatsika tsy magname raha ratsy, koa anao zao andeha angataka amy razagnanao ke anao maty, tsy tiako boky mafilany cadre regny anao maty, razagnanao tsy magnamia zegny, tsy magnamia zegny feky razagnanao, aia tany azahoanao zegny, anao mandeha moasy, izy ndreo magnano zegny aminao, fa razagnanao zao angatahinao eky mafilany, fa izy ndre koa, ko misy olo magnano ratsy anao, anao mikaiky razagnanao, e dady e, za tsisy raha tsy nataoko i olo igny, fa za ndraiky nataony raha karaha zegny, aza magnozogno, ozogno fo tsy ataova, anao koa mangataka amy razagnanao magnozogno, izy io tsy mivaly, raha ataonao karaha ty koa misy olo magnano ratsy anao, e dady e, za razako tsisy raha tsy nataoko izy, za nataony raha karaha zegny, ehe, koa za diso dady, ehe, mamela za, fa za dady koa tsy nagnano ratsy izy, igny ino nataony za dady, anareo mahita izy, apetrako eo am-pelatagnanao Ndragnahary volagna, Zagnahary akendriky tomoninao aloha, e raha, e Zagnahary e, agny anao Zagnahary, za tsisy raha tsy nataoko i olo igny, ke za nataony karaha igny, e mahita anao apetrako eo am-pelatagnanao Ndragnahary ndraiky razako, igny ndraiky izy valian'ny razagnanao amy raha tsy nanjary nataony anao, fa ko anao zao, ia razako za tsisy raha tsy nataoko izy, za raha anao maty agny izy magnano, i tsy mivaly aminany, fa anao ndreky koa mivolagna aminany, za tsy nagnino izy, igny nataony za, ehe, apetrako eo am-pelatagnanareo razako fa matoa izy agnanaovana izy aminakahy dady, anareo mahita izy, apetrako eo am-pelatagnanareo razako, mivaly edy io. Ah oui, tena mivaly, karaha tany za navoavôriko zay, za namen'olo voankany, e dady volaniko, za tsy ary namôriko olo rangony iainako, tsara ambaranareo za zôvy, koa olo namôriky za igny dady, Amp za tsy mbo ampidiana aminany amparanareo za, amparanareo za olo namoriky za, apetrako eo ampelatagnanareo dady olo nagnano raha tsy nanjary akôry ke tsy nifototry taminany te. Fa razagna-tegna anao koa mandeha mangataka anao maty olo io tsy amezana, fa anao koa volagna aminany ankiniko aminao razako. Ah, izy raha tsy madigny hela e. Na amy Zagnahary e, Zagnahary e, ankiniko aminao raha nataony za, fa za tsisy raha tsy nataoko izy, ankiniko aminao agnabo. Ke karakaraha zay ataony mes amis. Tout à l'heure za mipody zay niany mba miprofite fôtony zanako tsy aminaka igny izy io mikasiky le resaka fomban-drazana. À tout à l'heure za de midriky laligny bebe kokoa amy fomban-drazana, fo ataontsika par étape ka amy fomban-drazana, sady de midriky izy amy razana fanjakagna.